Nalefa any am-ponja vonjimaika ny asabotsy faha 25 ny volana novambra taona 2017 lasa teo ilay lehilahy antsoina hoe Tenasoa, 21 taona, fantatra fa nanolana ary namono nahafaty ilay zazavavikely 16 taona avy ao amin'ny fokontany Ambodivala, commune rurale Ambodivala, distrikan'i Tsaratanàna. Ny 19 novambra taona 2017 teo no niseho izao famonoana mahatsiravina izao. Raha ny fantatra dia nitsoaka avy hatrany ity lehilahy ity raha vao nahavita ny asa ratsiny ka ny andron'ny faha 22 ny volana novambra taona 2017 ihany no voasambotra tao amin'ny fokontany Morarano, distrikan'i Tsaratanàna ihany ity lehilahy ity. Tamin'ny herinandro lasa iny zany, nisy ankizilahy kely anankiray atao hoe Tenasoa. Izy io miasa amina olona mpanana omby. De ny asan'ny Tenasoa zany miarak'andro na tsy magnaja, zany hoe mpiandry ondrin'le le rangahy mpanana omby io zany izy. Ka le mpanana omby io manana zanaka ankizivavy anankiray 16 taona, de andavanandro zany ilain'le zazalahy Tenasoa ty zany io ankizivavy io fa tsy mety. Ka farany moa zany sendra any an-tsaha any ny ankizivavy manondraka anana any amin'ny zaridaina na potager no ni-forcen'ny le ankizilahy io, de niafara tamin'ny famonoana an'io ankizivavy io ary tena maty satria nitrobotrobaran'ny antsy ny vatany manontolo. De zay no nahatonga an'le fisavorovoroana tao Tsaratanàna. Manoloana an'izay zavatra zay zany, nanao intervention ny gendarmerie ka tsy nanaiky anefany ireo fokonolona na ny fianakavian'le maty na olona hafa zay mpiara-monina, ka nitombo isa hatrany ny isan'ny fokonolona nanaraka an'io zazalahy io ho entin'ny gendarmerie any amin'ny birao. Rehefa tonga tany amin'ny birao dia tafakatra hatrany amin'ny 2000 tamin'ny andro voalohany ny fokonolona mitady an'io zazalahy io ho vonoina atao fitsaram-bahoaka. Noho ny fiaraha-miasa tao amin'ny police nationale ao an-toerana dia voaaro zany na le zazalahy na le tobin'ny gendarmerie. Raha ny vaovao voaray farany dia efa milamina ny ao amin'ny distrikan'i Tsaratanàna amin'izao fotoana izao. Na dia izany aza anefa dia miantso fitoniana amin'ny vahoaka hatrany ireo mpitandro ny filaminana.